Ry havana malala, am-pifaliana izao antsika mihaona toy izao, miara-mifampahery, miara-mihaino ny Tenin'Andriamanitra ihany koa, hahalalantsika ny sitrapon'Andriamanitra omena anao amin'ity anio ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana, famindram-po, fiadanana, avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Alarobia 25 jona 2025, ibanjinantsika lohateny manao hoe An'ny Tompo Fahefana. Andeha ary havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Mihirà firam-baovao ho an'i Jehovah, fa efa nanao fahagagana izy. Ny tanany ankavanana sy ny sandriny masina nahavitany famonjena. Jehovah efa nampahafantatra ny famonjeny, teo imason'ny jentilisa no nanehoany ny fahamarinany. Efa nahatsiaro ny famindram-pony sy ny fahamarinany tamin'ny taranak'Israely izy. Efa nahita famonjen'Andriamanitsika ny vazan-tany rehetra. Amena. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Fa ny lalàn'i Jehovah ihany no saininy andro aman'alina, tahaka ny hazo izay ambolena eo amoron'ny rano izay velona, izay mamoa amin'ny tena fotoany ny raviny koa sy halazo, ary ny asany koa lavorary. Ô, sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Tsy toy izany ny ratsy fanahy izay akofa eny ny rivotra, ny fitsarana sy ny fiangonan'ny marina tsy hay ijanonana. Jehovah malala ny lalan'ny marina f'izy no ratsy fonenana ho any amin'ny fahaverezana. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra mpampionona Ianao ary velona mandrakizay ka mitondra fahavelomana ho anay satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Midera sy mankalaza aho Mevonà sy Narinao Masina izay. Mahatsiaro ny tenanay izay fa tsy tanteraka Tompo ô. Masina Ianao. Koa manatona ao am-panetren-tena izay. Mamindrà fo anay ary mamelà ny helokay noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy anay teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo ô, hamaky sy haino mofon'aina izahay, dia hotarihan'ny Fananao Masina mba hamantaranay ny sitraponao, fa Anao ny fahefana. Aoka hitombo ny finoanay Anao, Ilay Masina. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity, ry havana malala, dia ho hitanao ao amin'ny Filazantsara soratan'i Lioka. Lioka toko faha-12, ny andininy faha-35 ka hatramin'ny faha-40. Mivaky toy izao ny anaran'i Jesoa. Aoka hisikina ny valahanareo sy hirehitra ny jironareo, ary aoka ianareo ho tahaka ny olona izay miandry ny tompony, raha mody avy any amin'ny fampakaram-bady izy, ka nony tonga sy mandondona izy, dia voany miaraka amin'izay. Sambatra ny mpanompo izay ho hitan'ny tompony miambina raha avy izy. Lazaiko aminareo marina tokoa, fa hisikina ny tompony, dia hampipetraka azy hihinana, dia ho avy ka hanompo azy. Ary na avy amin'ny fiambenana faharoa. amin'ny alina izy, na avy amin'ny fiambenana fahatelo, ka mahita toy izany, dia sambatra ireo mpanompo ireo. Ary fantaro izao, fa raha fantatry ny tompon-trano izay ora hiavian'ny mpangalatra, dia ho niambina izy ka tsy namela ny trano hotamina. Dia miomàna koa ianareo, fa ho avy ny Zanak'olona amin'izay ora tsy ampoizinareo. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy ilay mitady anao, ilay mangataka anao mba hanolo-tena ho Azy. Mofon'aina ho antsika no novakiana tamintsika teo. Filazantsara Lioka toko faha-12 andininy faha-35 ka hatramin'ny faha-40 dia milaza fanoharana nataon'i Jesoa ny andro hiverenany indray izay tampoka sy tsy ampoizina. Inona ry havana no hafatra antsika izany? Hiverina Izy amin'ny fahefany ka miomàna hatrany. Izany ry havana. Mampiseho ny endrika fahavononana hatrany ny hoe misikina sy mandrehitra jiro. Tsy tafandry mandry fa miomana mandrakariva. Izao tontolo izao ry havana dia mitarika ny olona hankamamin'ny tany ka tsy mibanjina ny fiverenan'i Jesoa Kristy. Vokany, ho maro ny zavatra mahavariana. Saingy ny olona mahafantatra fa hiverina Jesoa dia miomana hatrany. Tsy ny saina ihany anefa no omanina amin'izany fa mila aseho amin'ny alalan'ny asa izany. Koa asa tsara ho an'ny Tompo fa tsy asa kitoatoa mba hiteraka fahazavana tahaka ny jiro tsy hay takonana ka hiharihary ho hitan'ny rehetra. Hiverina ary tsy maintsy hiverina ilay Tompon'ny fahefana, koa miomàna hatrany ry havana fa aza variana amin'ny fiainana mandalo. Ny hafatra faharoa omen'ny Tompo antsika eto ry havana fa hiverina ny Tompo amin'ny fahefany dia izao, Tanterao ny andraikitrao. Tantarao ny andraikitrao. Tsy ilay Tompo irery no faly eto fa indrindra ilay mpanompo. Mahasambatra ny mahavita izay andraikitra mipetraka taminy satria ilay Tompo indray no te hanome fahafaham-po ny mpanompony. Tena mivadika mpanompo indray izy ka manome izay tsara, mitondra fanavotana, mameraka ilay mpanompo eo amin'ny toeram-boninahitra izay efa nomaniny ho azy. Tsy kisendrasendra ry havana nametrahan'ny Tompo ny tsirairay eo amin'ny toerana misy azy. Aoka samy hanao zava-dehibe izay andraikitra eo am-pelatanany avy. Tanterao ny andraikitrao mba hahafaly ny Tompo sy hahasambatra anao. Saino izany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny hevitry ny fanoharana nataon'i Jesoa ny amin'ny hiverenany indray ka tokony hiomananay hatrany ka tokony hanatanterahanay andraikitra izay efa nomenao anay. Misaora Tompo fa hery lehibe ho anay sy ny finoana izany. Tompo ô, sitrano ireo marary ka omenao fanantenana ho amin'ny fanasitranana. Mpanasitrana mahay indrindra Ianao. Koa tohano ny asa fitsaboana. Ampirezinao izay azony manjo ary vonjeo ny marefo sy zokiolona ary ireo sahirana. Tsinjovinao ireo any am-pigadrana. Tahio ny fihazakazahanay amin'ny asa aman-draharaha, ny fianarana, ny tokantrano ary ny fikasanay. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, efa nampianatra anay koa ny vavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, Ao masina anie ny anaranao, Ho tonga anie ny fanjakanao, Atao anie ny sitraponao, Etsy an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, Ary mamelà ny helokay, Tahaky ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, Fa manafaha anay amin'ny ratsy, Fa Anao ny fanjakana sy ny hery, Ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza manana inona inona, fa aoka ny fivavahana sy fifonana mba amin'ny fisaorana no entinareo manambara fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatry ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'i Kristy Jesoa. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.